Ah, vaovao mafana kely. Tsy mahala fotoana fa fa mbola andeha hiasa fa enjikenjika fotsiny mahita an'ity inona moa zany zavatra avoakan'ny La Gazette ity. Ka eo ny i Andry Rajoelina tsy invité-n'i Macron akory amin'ny Jeux Jeux Olympiques io. Io io navoakan'ny La Grande La Gazette moa zany La Gazette. Fa inona moa i Andry efa fantatra hatramin'izay moa zany Christine Raza Razanamahasoa invité-n'i Macron any. Fa ery zany tsy invité akory, tsy invité akory de nitady fika retraretra mba hisisika anatin'io inona moa zany andeha any amin'io hamonjy ny ouverture io satria silaka be silaka be zany hoe tsy invité lery de ohatran'ny Dia nitady fika zany an, ni-travailler daholo couloir rehetra, ny réseau sy ny rehetra rehetra, dia any amin'ny invité ny Siteny, any amin'ny délégation ny Siteny zany ery misoratra anarana, satria araka ny tenin'i tato hoe, hoe misy inona moa zany misy aiza moa izy teo ilay aza. Misy procédure stricte zany napetraky ny présidé par l'allemand Thomas Bach de resaka sécurité zany de tsy maintsy fantatra ny liste ny olona invité sy ny ohatr'izany surtout hoe président na ohatr'izany de I Andry Rajoelina zany le le tsy invité Macron de nisisika de nampidirina anatin'ny liste ny délégation ny Siteny de de niady be ery an amin'ny isaka resaka hoe resaka le olom-banakaja zany resaka dîner de hoe mba ataovy akaikikaiky ny c'est là en français avy encore adversaire hoe ataovy ataovy amin'ny latabatra d'avoir le plan de table lors du dîner du président an Celui du CIO et de Macron du 25. Misy fisakafoanana zany ataon'ny olona manan-kaja ny présidence rehetra rehetra de miady amin'ny par tous les moyens zany izy asisiko ao zany anatin'ny latabatra le dîner du président amizay zany hitanao aloha oh tena homologue Macron zany président président zany le izy zany de hita eo de efa fandraisana koa amin'ny mpanao gazety sy ny sy ny akamakama maka sary Hoe alaina sary zany ohatra hoe asiana plan mety hoe miarakaraka amin'ny président africain na président rehetra rehetra sy Macron zany mba hitanao aloha hoe ino le izy zany. Ah! Tay be, faible be, faible be le président-tsika. Faible be. Dia avy eo an, talohan'io nisy namoaka hoe hoe i Andry Rajoelina invité any amin'ny Jeux Olympiques Ankatso Makaroa. Akaman'i Andry Rajoelina ihany an, no gazety namoaka an'iny zavatra iny an, fa ny tena marina, ny tena officiel, tsy invité an'i Macron lery. Tsy tsy revely la France intsony lery, tsy revely ny Macron intsony. Trop loatra le inona moa zany connerie ataon'i lery e, trop loatra e. Reny fisamborana ny inona moa zany Saint Cyrien Jean Philippe reny, reny fandroahana roahana ve ny ny ambassadrice ny vondrona européenne satria hoe manakiana lahy izy izy io nga izy io nga gasy e gasy nahazo ny lahy atao hoe hoe zay manakiana lahy ohatra hoe Christian Zalamahasoa manakiana lahy de tonga de atao lahy zay fomba rehetrretra androahana azy amin'ny toerany na Tsy ara-dalàna na inona, roa alina eo no eo de avy eo mangala-bato aloha amizay tsy tafiditra député intsony reny, ze député rehetra tsy mifankahazo amin'lah zany de roa alina nefa le député nge ny vahoaka anie mifidy anazy fa tsy elah, vahoaka mitondra azy fa io hoe raha vao tsy revereveko io raha vao mi-critique anazy tsy zakany mihitsy mantsy le le kiany e, critique anazy le iza moa ity le ramatoa Delatre ty. Critique anazy mikasika ny resaka ino moa zany droit de l'homme amin'ny resaka famosirana de critique an'i Lily koa amin'ny resaka ino moa izy teny ry zareo tsarovy amin'ny commentaire ao de rehefa critiquena azy zany Lily Lily ary tsy alehany ary rehefa tsy hairana ary tsy reny rehefa misy zavatra tsy mety ary tsy mety jereo zao io ny critiquen'ny ino moa zany navoakan'ny banque mondiale io chiffre fa tena 2,5 sur 6 ny eo amin'ny fitantanana Fahaiza-mitantana, zéro zany, Tsy mahay mitantana, tsy mahay mitantam-bola, ny fampiasana vola omen'ny banque mondiale n'importe quoi de mety lagy le eo zany satria mivoaka ny note le ry ratsy indrindra ao amin'ny pays africaine fa inona moa zany tsy sahy roa ny ny banque mondiale ko i le ry ara inona moa zany i tsy maintsy angataka vola amindreo de tsy sahy le ry roahana. Aa efa nanenenana ary nandroaka an'i madame Delattre ambassadrice iny. Tsy tiany mihitsy le critique nefa izy ary tsy alehany. Avoakan'ny banque mondiale ny ny inona moa zany ny chiffre hoe atao ny évaluation, ahoana ny nampiasanareo ny vola, ahoana ny fomba fitantanana, ny bonne gouvernance rehetra rehetra, zéro. Ny fitondrana Andry Rajoelina, zéro. De efa roalahy io, roalahy tsy gadralahy na tsy. Fa any amin'ny inona moa zany any amin'ny Jeux Olympiques lah tsy invité ny Macron lah, tsy invité lah, tsy invité lah, de geste lah, de hivoaka gazety indray nge zao hoe oa ino i i Andry Rajoelina fa ry ao ny i lohalaharana ry de miaraka amin'ny sary de miaraka amin'ny président ino délégation zao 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 nefa mbola tsy invité akory. Fa reny le le misisika ah, tsy invité akory fa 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 misisika de any amin'ny cité any zany travailler hoe ao rangaha mba tena mba ampidiro anaty liste ao rangaha za zao zao de amin'le plan de table de ahoana rangaha tokony mba ampidiro eto tsy lay aleky fa zao misy espoir any angamba raha ohatra ka ka ny frantsay no tsy mi-révèle intsony a de misy misy espoir ihany ny gasy misy espoir satria ny frantsay no mametraka sy manala ny président Madagascar ao de raha ohatra hita tena mazava be fa tsy rêve Macron intsony le ry a de tena mety hisy fanantenana ihany tsika. Aty amin'ny coin aty misakafo rehefa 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 tsy invité ny olona any daholo a. Fa ianao aty amin'ny rindrina aty ianao rehefa tsy invité fa mila mamoaka amin'ny Facebook ihany ianao a. Serasera Mada, Coucou Serasera Mada. Le akanjo teo nakana sary fotsiny fa ny tena mikaly aty ambadika aty aty amin'ny rindrina aty ianao rery aty amin'ny rindrina aty. Eh mila mamoaka am Facebook. Zay le izy. Hoe nihinana saucisse zahay a. Ovy ala. Misy ela tsy naharegnesako ovy ala zany. Tia ny serasera madaty tsinontsinona. Any ambadika any daholo ny olona mikaly a. Dia lahy tsy invité. Mody miaraka amin'ny costard ialahy aloha. Maka sary c'est pour euh, faire bonne figure. Dia avy eo amin'izay lahy aty ambadika aty an-dakozia aty lahy mikaly. Anateran'le akama kaly. Migadra any am dago any ary lalaina. Aty nge any any dago anie miteny hoe tsy invité ny président mampigadra mampigadra miteny hoe tsy invité lery sosotay be lery hoe tsy invité nisy ny cause hoe tsy invité hoe lainga lahy zany. Mbola any Masoala Zurich indray hozy i Andy. À Madagascar miteny hoe tsy invité ny président. Mampigadra. Satria tezitra be a. Tezitra be hoe sambory lery, sambory lery fa miteny hoe za tsy invité. Dia tokony any an-dakozia fa omeny kofy boay kaly avy any dia no maka aty amin'ny anona aty. Manao costard zany le maka sary. Maka sary aseho amin'ny Facebook hoe tena nandeha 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 mariage zay. Nandeha mariage zay. Ee, marina zany sosy tay be, any ange misy hoe sosy tay be dia sambory ry. Any amin'ny tanàna. Tsy tsisy tsisy motif hoe inona zany ny samborina fa hoe lery miteny hoe za tsy invité. Zay zay no mampigaga zay. Tsy hay hoe inona moa le olana hoe tsy invité, tsy invité ary ialahy dia tsy invité. Ohatran'ny hoe ankohonanay no anaovana anay ity. Mba te hamonjy ilay fanokafana azy io. Eh, mety nalefa email tany amin'ny cybercriminalité. Ka masoso tay be le lazain'ny olona hoe tsy invité ialahy. Tsy invité ialahy dia sosy tay be ialahy dia gadrao lery. Aiza zao serasera mada zao bontsin'orona be ne zao serasera mada bontsin'orona be. Lery lery mila manaporofo oh tena invité invité. Nefa ny la gazette miteny hoe tsy invité de zay de efa ady hevitra be tsisy ohatr'izany. Hoana Noela. Zay mihitsy ka le bêtise gouverne. Tsy maintsy miafina ry Dina, tsy maintsy miafina. Le cité ndray. Ary koa tia plat crudité. Ie, tsy tsara tony pour la santé. Invitation fausse koa izy kalokalo. Tena mijaly mihitsy aho. Zao ve rangahy ny kaly hohanina isan'andro le aza. Io ary fa tonga le Io ary fa tonga serasera mada. Tsinontsinona lesy ry serasera mada, tsinontsinona. Stsoko, stsoko la be. De zany ve de de mahatezitra ny lisany be ve lesy zany ry serasera mada hoe tsy invité. Misy mikaozy aho amin'ny gazety, la gazety no tena tsy invité lery. De za mijery gazety de mijery gazety tsy invité lery. De zany ve de histoire be ka tsy invité, tsy eh, tsy invité. Ohatran'ny ankizy kely. Manao capture ny base fampitahoran-dry serasera mada. De andralany, andralany important be hoe invité. Invité de lazain'ny olona fa tsy invité. Zany zany tsisy heloka fa tezitra fotsiny maso tay fotsiny, maso tay fotsiny maninona lazain'ny le fa tsy invité nefa za invité. Mampigadra miteny olona hoe tsy invité, miteny président tsy avy mampigadra. Raha zao tany tonga dia efa emo anaty naka teo. Hoe lah hono mandainga fa hoe tsy invité fa fa tsy invité ny président nefa président invité. Ohatran'ny ankizy kely ilay izy ry Ah, mbola manana carte d'identité malagasy aho fa ry Brian fa ho ariko ho ariko ny carte d'identité sy passeport ho ariko amizay fa tsy Dange dangereux dangereux loatra ny any. Miteny fotsiny ialahy hoe tsy invité le le président an. Savoritaka be daholo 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 daholo. Io misy avy any amin'ny any io. I Midi Madagascar io namoaka. I anona zao. Nefa zao le Midi Madagascar mety akamana. Na tenina amin'ny téléphone na omena vola hoe manaova article hoe invité lery. La vérité qui blesse. De zo le la gazette la gazette de Madagascar de la la grande île namoaka an'le izy izany nahitako an'le izy fa za tsy namorona de tokony le gazety zany nangatahana inona moa zany demande d'explication hoe hoe maninona elah la gazette mamoaka an'ity hoe tsy invité i Rajoelina angatahana explication fa matoa i serasera mada tsy manontany an'i la gazette la gazette de la grande île tsy hamoamoaka lainga hoe article tsy marina de avoavoaka fotsiny eo tsy hamoaka an'izany izy fa hitany le izy de mivoaka le izy fa korapaka be daholo ny état major hoe tena tena mikozy misy mikozy hoe tsy invité nefa nefa nanaraka ny siteny zany tena de tena ohatran'ny ankizy kely e lazain'ny olona hoe tsy invité de mikorapaka io serasera maday de hatramin'ny maraina za mbola miasa za mbola nanasa vilia ohatr'izany ny vilia nisasako Ohatr'izany ny vilin'ny sasako hitanareo tamin'ny sary iny. Dia io Jesosy Kristy dia nahita an'ilay invitation rehefa mino. I Jesosy Kristy hoe nahita an'ilay invitation rehefa mino, tsy nahita an'ilay invitation rehefa mino. Za moa nanasa vilia ohatr'izany, serasera mandahatra amin'ny maraina tsy natory tsisy zavatra vitany mihitsy androany, handresy lahatra ny olona hoe invité le Rajoelina mankany amin'ny JO, invité. Nefa la gazette, la gazette la grande île namoaka an'ilay izy, ka naninona ary le aloha tsy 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 niteny tany na nidina mihitsy io gazety io hoe niteny hoe tsy invité Rajoelina. Naninona tsy tsy tany nitseromina hoe inona ary ty mamoaka an'ity. Zay moa mijery gazety zay ohatran'ny gazety eran'izao tontolo izao. Tsisy mpanao gazety mihitsy hamoaka zavatra tsy tsisy tsy marim-pototra ary fantatra fantatry ny mpanao gazety à Madagascar hoe efa mamoaka zavatra tsy marina ialahy dia ary ialahy zay fantany tsara zany de maninona i serasera mada na i akama tsy tsy miteny hoe ok inona ary ty invité nge ny président fa tsy lazain'lah fa tsy invité Dia i Koto, i Koto avy mijery gazety dia mamoaka an'ilay gazety no miteny hoe araky ny filazan'ny la gazety dia tsy invité ilay ry. Dia botsonorina be daholo, botsonorina be. Raha tany aloha za dia efa samborin-drahalahy. Miteny ihany hoe tsy invité Rajoelina. Mampikatra zany aho. Tonga dia tonga dia emo anaty. Tsy invité ary maninona raha mba tsy invité za zao tsy invité de maka sisiny amin'ny rindrina ato za rery eto za rery misakafo eto any ny olona invité tsy nareo ny olona mitabataba ao zany e manohitohina ny fiandrianam-pirenena ay de zany Organisierst du eine Frau für mich? Ja, natürlich. Kein Problem. Aber du musst zahlen. Was zahlen? Du musst zahlen. Ich brauche eine Frau zu Hause. Ja, aber die, äh, die Fahrt und alles. Ja, kein Problem. Kann bezahlen. Eh, mba tsy invité koa indraindray e. De de le le zao koa le le serasera madangy miasa be mihitsy ao zany hoe andresy lahatra ny olona hoe invité i lery e. Mitsavoritaka hatramin'ny maraina. Za gaga hoe iny le telephone-ko anaty ina moa zany anaty poche. Pring pring notification pring pring. Invité izy, jereo lahy io fa namoaka midi Madagascar, io fa ny ambassade de France, io fa zao invité. Fa inona le olana amle hoe tsy invité? De zay ve zay ve tena tay be tay be ohatran'ny ankizy kely. Raha za zao laza ah salut ny salut Stéphanie, Stéphanie Bachara, merci Stéphanie, bisous bisous Stéphanie. Ka zareo aty amin'ny tanàna manko tsy miteny de nareo any ivelany mahita kintana alohan'ny volana. Ah tsy mahita volana alohan'ny kintana zany za fa i la gazette, la gazette de la grande ile namoaka ny raha misy ny fahadisoana na misy ny heloka, la gazette de la grande ile namoaka an'ilay izy. Gazety tsy mamoaka zavatra tsisy porofo satria tsy mamoaka tsisy porofo à Madagascar mamoaka zavatra tonga de direct na miteny fotsiny aloha hoe hein zany ahoana moa zany miteny hoe tsy invité président de inona moa zany ny hoe heloka be vava inona ny olana am'zany e izany anaovana resabe tsisy ohatr'izany. Hafa ndray zany surprise ataon'i Koto miainga fahasahiranana be zany zavatra zany. Mety mahafinaritra ihany zany. Salut Kembala. Razananoro. Aiza aiza le serasera Madagascar Mada teo e. Eh tsinitsinina aloha serasera Mada. Salut salut Monsieur Mika. C'est faux. Le président est honnête. Mais bien sûr, le président est honnête. Il n'a jamais menti. Le président, il n'a jamais menti. Hein. Ouais, c'est un mec droit. Tout ce qu'il dit, c'est la vérité, quoi. Rien que la vérité. Omeo hena kely serasera mada ye ndraso omena hena amle amle grillade le misaraka anaky telo ty mihitsy omena ny hoandrany alika latsaka hatramin'le hena i serasera mada Misotro jus papaye. Romotra, romotra be ilay serasera mada, romotra be. Asiako tatitra rahampitso angamba le mikasika le le bandy gasy any Allemagne, asiako tatitra rahampitso. Tandremo fa efa ato i Jesosy. Efa ao mihitsy Jesosy, efa miasa be Jesosy, miasa ho antsika. Ka ataon'ny fisolelahana mitafy mihitsy zareo ko. Merci Mino. Io nge ah karakory ma Elidia merci anao ma io anao ma abonné ato Elidia Macron kosa samy frais izao le serasera mada olona miasa ao amin'ny inona moa zany ao amin'ny présidence ao mihitsy de tokony mba alain'lery le invitation de tokony ataon'lery photocopie ataon'lerony ao efa-dahy zalahy ao a iza moa dadan'i Jemima i Toavina Rabe a i i Evariste de iza le bandy anankiray botaboty ry efa-dahy zalahy ao tokony afaka mandeha ao amin'ny présidence ao hoe tena ao amin'ny bureau nge zany e. Oh mais atao ty le le inona moa zany le invitation atao photocopie fa masoso tay be i ry Koto. Masoso tay be ny zavatra ataon'i ry Koto ao. Manala baraka. Ato e! Samby ato fô. Ino ka ino jijy Elidia? Ka nahazo invitation anie izy. Miteny be koa ty nahazo invitation izy. Zavatra tsotra zany, surtout ka efa mandeha le resaka, efa wala zany ny olona rehetrretra, le olona masoso tay rehetrretra le miteny hoe tsy invité le ry, de tokony hoe io rangaha mba alefaso aty rangaha le le copie an'le invitation an, publier-tsika de am'zay mangina ny vavan-dry Koto reo. Fa tsy hitan'ny zalahy. Ah, iza Toavina Rabe, dadan'i Jemima, iza daholo no mendrika fitsaram-bahoaka fa tsy olona mangalatra koa. Tiako e, Mina, tiako e. Information et désinformation ary média d'État que des mensonges. Ka zany ange, le izy ange tokony le. présidence mihitsy no mamoaka l'invitation, voilà monsieur le président de la république de Madagascar est solennellement invité à l'ouverture officielle des Jeux Olympiques à France par son homologue le président français Emmanuel Macron. Tokony zay le izy mivoaka. Tokony leroa no namoaka an'izy voalohany fa tsy la la gazette de la grande île. Merci kiala manjopika. Manjopika zany kiala manjopika. Bon appétit. Merci lesy Franck G Andria. Amle pose-nao. Tsy nivoaka tsony serasera mada. Serasera mada. Ty resy ny grillade. Ty grillade aloha de jus papaye, jus papaye. Raha tany angamba za tonga de de hoe nisamborin-dralahy hono Koto fa niteny hoe tsy invité ny président. Ok, sûr sûr daholo ary aloha e. Ampy aloha zany zay aloha androany.